faly miarabantsika rehetra mpanaraka ny fandarana teny velin'indray mahazo ity andro alahady ity ten'Andriamanitra zay hotorina amintsika dia ny Matitoko 7:20 ny andininy voalohany ka hatramin'ny 9 zay maneho indrindra ny amin'ny fisanganan'i Jesosy tamin'ny maty zay tena pasika fandresena, pasika fahafahana ary pasika feno ny fiadanan'ny tompo. Raisoary zao ten'Andriamanitra zao fa amin'ny alalan'izany no izarany ny fanahy masina aminao ilay Jesosy nitsangana tamin'ny maty ho fiainanao sy ho fiainany ankonanao. Dia ho voninahitra Andriamanitra irery ihany izao ten'Andriamanitra zay zaraina amintsika anio zao. Sotranao zahay ry Andriamanitra raisy zanaka fanahy masina mahazo ity pasika ity, saotra indrindra nanomezanao anay an Jesosy zanako ilay tokana ry Andriamanitra rainay io ho maty ary hivesatra ny fahafatesanay ary nitsangana amin'ny maty ho fahavelomanay. Asavela andalo aminay ary ty fotoana lehibe ty fa fotoana indrindra izaranao ny fahavelomanao anay koa ny anaran'i Jesosy, amen. Ny ten'Andriamanitra voalahatra ao anjarantsika dia ny Matitoko 7:20 ny andininy voalohany ka hatramin'ny 9. Matitoko 7:20 ny andininy voalohany ka hatramin'ny 9. Toy izao ny vaky-miteny amin'ny anaran'i Jesosy. Ary tamin'ny alina sabata raha vao nazava ratsy ny andro voalohany amin'ny herinandro dia avy izaha ny fasana Maria Magdalena sy ilay Maria anankiray, ary indro nisy horohorontany mafy fa nisy anjelin'ny tompo nidina avy tany an-danitra dia nankeo ka nanakodian'ny vato dia nipetraka teo amboniny, ary zay azy dia tahaka ny elatra ary ny fitafiany fosy tahaka ny oram-panala, ary nipiambina ny vadi-po noho ny fatahorana azy ka tonga tahaka ny maty. Ary ny anjely namaly ka nilaza tamin'ny vehivavy hoe aza matahotra ianareo fa fantatra fa Jesosy zay efa nomboana tamin'ny hazo fisaliana nitadiavinareo, tsy ato izy fa efa nitsangana araka izay milazainy. Avia ka jereo fa taony nandrian'ny tompo ary mandehana faingana ka lazao amin'ny mpianany fa efa nitsangana tamin'ny maty izy, ary indro mialohanareo any Galilea izy any no ahitanareo azy. Indro efa nilaza taminareo aho dia niala faingana tamin'ny fasan'izy ireo sady natahotra ny faly indrindra dia niazakazaka hilaza tamin'ny mpianatra. Ray masino manamasinanay amin'ny fahamarinana ny teninao ny fahamarinana, amen. Ry fiangonana malala ao aminareo rehetra ny fahasoavana sy ny fiadanana avy amin'Andriamanitra raintsika sy Jesosy Kristy Tompo, amen.
voalohany indrindra ry havana dia miarahaba antsika rehetra amin'ny anaran'i Jesosy Tompo tratra izao pasika izao engane hitondra fahasoavana sy fitahiana fiadanana feno sy tanteraka ho antsika rehetra zany pasika izay faratampony fety ao amin'ny fiangonana misy antsika ary faratampony koa amin'ny fampianarany fiangonantsika sady fototra no fo ary lohan'ny fampianarany fiangonana ny fahafatesana sy ny fisanganan'i Jesosy rariny loatra raha ifampiarahaba isika ary isaotra an'Andriamanitra amin'ny alalan'ny lahira fahatelo teo. Araka izany dia pasika ny andro dia misy hira mahafinaritra izay fanirahantsika teo velona Jesosy, resy ny fahafatesana, resy ny fasana, velona Jesosy, velona koa ianao. Io zany no zavatra mamy indrindra ao anatin'izao tenin'Andriamanitra izay anjara asika izao. Ety mpiantoana dia tiako ny milaza aminareo fa ho resahantsika ny fisanganan'i Jesosy tamin'ny maty araka ny Matio, Marka, Lioka, Jaona, fa tsy janona amin'ity Matio ity ihany isika mba ho feny kokoa ny tantara. Velona Jesosy ary velona koa ny mino. Raha voaresahana amin'ny pasika dia zavatra roa lehibe misy azo sarana amin'izany dia ny fahafatesan'i Jesosy sy ny fisanganan'i Jesosy. Raha maty Jesosy ka tsy nitsangana, tena resy tanteraka Jesosy ary tena Andriamanitra mihitsy azy zany resy. Tsy zany nefa fefa nitsangana izy. Ny apôstôly Paoly ao amin'ny Korintiana dia mampianatra antsika ny amin'izany fahafatesana zany ka ilazany hoe voavony Kristy pasika ho antsika. Korintiana voalohany toko fahadimy andininy fahafito. Io no manambara fa ilay fahafatesan'i Jesosy io no pasika. Ary tsy zany ihany fa nilazain'ny Lioka koa izay amin'ny toko faefatra amby roapolo andininy fahadimy ka hatramin'ny fahenina izay nilazan'ny anjely tamin'ny Maria Magdalena sy ny namany hoe nahoana no natao maty no tadiavanareo ny velona, tsy ato izy efa nitsangana izy. Zany ny filazantsara zany. Raha esorina ao amin'ny Baiboly ilay Jesosy maty sy nitsangana amin'ny maty foana tsisy ilana azy ny Baiboly. Raha esorina amin'ny maha kristiananao zany Jesosy maty sy nitsangana amin'ny maty zany, tsy kristiana intsony anaranao fa mpanota very amin'ny helo mandrakizay na izaho koa aza. Tsy zany anefa ho ny Korintiana voalohany toko fahadimy ambin'ny folo ny andininy faefatra ambin'ny folo efa nitsangana tamin'ny maty izy ary zany no fototsy ny finoana, fototsy ny toroteny. Raha tsy nasangana tamin'ny maty Kristy ho Paoly, fona ny toroteninay, fona ny finoanareo ary mbola mitoetra amin'ny fahafatesanareo ihany ianareo. Izy ny Korintiana voalohany toko fahadimy ambin'ny folo ny andininy faefatra ambin'ny folo. Zay mahafototsa iorenan'ny finoansika azy, zay mahafo mamelona azy satria ilay Jesosy nitsangana tamin'ny maty dia tena fiainany zany, fo midoboka mamelona ny kristianiny zany ilay Jesosy nitsangana amin'ny maty zany. Ary zany koa no loha mitarika na ny fiangonana na ny kristianina araka ny lazain'ny apôstôly Paoly hoe Kristy no lohan'ny fiangonana. No zany dia tena raha misy ny fety faratampony, raha misy ny faratampony fampianarana matanjaka indrindra amin'ny fiangonantsika dia ny fahafatesan'i Jesosy sy ny fisanganany izay atao hoe pasika na Pâques. Misy famaritana ny fampianarany fiangonana hoe soratra masina iray ihany, sola scriptura, finoana iray ihany, fahasoavana iray ihany, fa misy zavatra iray loha na roa loha koa mamenao ny fahadiminy dia ny hoe Jesosy Kristy irery ihany sy ny ho an'Andriamanitra irery ny voninahitra irery ihany. Ireo zavatra dimy ireo miantonany ny fampianarany fiangonantsika protestanta na protestanta izy na protestanta izy. Io no ataontsika hoe kristocentrika na ivony dia lay Jesosy irery ihany, lay maty sy nitsangana amin'ny maty, lay Jesosy avy a Nazareta fa tsy lay Jesosy zao sitô izay ambarany soratra masina tsy mahavonjy zao sitô io fa olona ihany fa ity lay nitsangana tamin'ny maty
no antsika. Ny zavatra sarobidy zay tena ampitaina amitsika dia ny tenin Jesosy ao amin'ny Jona 4:9-10 hoe vita. Raha vao resaina ny paka dia vita. Io no zavatra tokony tsaroana ao saina. Vita ny inona? Vita ny famonjenana mpanota. Sy zao zay mpanota. Voasoratra an-danitra ny anarany mino rehetra. Vita izany ka eo an-tanany ilay satroboninahitra homena ny mpanota. Kanefa zany satroboninahitra zany nisy vidiny zany 7 roa no tsy maintsy niaretan'ilay Jesosy mba azahoany mametraka ny satroboninahitra fiainana ho an'ny mpanota tahaka. Sarobidy loatra zany. Ary zany mifandresika. Vita ny fandresena, vita ny ady, vita izay rehetra mission napetraky Jesosy na nataony Jesosy tety ambonin'ny tany. Feno sy tanteraka izany. Pasika fandresena. Koatrany vita, pasika fandresena. Resy tanteraka amin'ny fahafatesana, resy ny fahotana, eny hatramin'ny devoly sy ny asan'ny fahavalo rehetra, resy. Pasika fandresena. Dia nomeny anao koa zany fandresena zany. Ny vidin'ny fandresena ve? Fandresena amin'ny vidiny zany. Toa resy rehefa voakapoka, rehefa nilatsaina ny rorana ary maty tanteraka. Voapirofo zany rehefa nitsangana amin'ny maty izy natao hoe fandresena. Na resy ny fahafatesana. Pasika fahafahana. Fa voalaza tao amin'ny sikolalady teo fa migadra ny mpanota rehetra. Kanefa raha ny zanaka no afaka anareo toy ny soratra masina dia ho afaka tokoa ianareo. Izany fahafahana zany dia mitondra antsika ny fahamaritana ny atao hoe pasika araka ny testamenta taloha na ny fomba fizerin'ny pasika amin'ny ankapobeny zay midika hoe fandalovana na fiarovana na fanokanana manokana. Épargné moa filazana azy amin'ny teny frantsay. Mampasiaro ny Exodus 2:12 zay fanomboany zany tantaran'ny pasika zany. Rehefa andevo tany Egypta ny zanak'Israely dia zao mibaiko ny Jehovah hoe hesorina hiala amin'izany fanandevozana zany zanak'Israely. Fa zao ihany no atao vonoy ny zanak'ondry ataovy amin'ny tolambaravarana handalo ao i Jehovah. Eo vonoiko ny lahy matoa rehetra Egyptianina. Fa zay misy ny raha kosa eo amin'ny tolambaravarana dia ho afaka amin'izany fahafatesana zany izy. Ho voaro izy, ho épargné izy ka azo ny tena fiainana ary hiditry ny tany Kanana. Eo izy Jana mpanao batisa amin'ny Jana 1:7-20. Raha nanondro an'i Jesosy izy, ino ny zanak'olon'Andriamanitra zay? Manaisitra ny fahotana izao tontolo. Inona ny gadra mamatotra ny olona ankehitriny? Tsy tahaka ny fanandevozana tany Egypta, fandevon'ny fahotana ny olona. Andevon'ny devoly, andevon'ny filanitra tontolo zao maro samihafa. Fa izao mafaly ny ranon'ilay zanak'olon'Andriamanitra de Kristy tao amin'ny pasika voavoan'i Kristy. Pasika ho anao hanafaka amin'izany fanandevozan'ny fahotana zany, hampilitra anao amin'ny tany Kanana zay vohomana ho an'ny mpanota manaiky hanositra ny rany amin'ny tolambaravarany fony, tsy amin'ny varavaran'ny trano intsony no hanosorana ilay rany Kristy Jesosy. Raha miantso anao Jesosy androany, hosory amin'ny tolambaravarany fonao zany. Raha ny Jesosy raisinao amin'ny latabatra masina androany zany, ho afaka ianao. Ary tsy zany ihany, fa hiditry ny tany Kanana koa. Tsy ilay Kanana any faritry Israely fa ny antsika ny destination finale dia aiza? Ao an-danitra. Io no miandry. Lay pasika dia mitondra ny mpanota mino hiditra ny lanitra homena ny satroboninahitra ny fiainana. Repanandro tsara sady mahatoky, nahatoky tamin'ny kely ianao. Midira amin'ny fipalian'ny tomponao. Ao koa mahatoky hatramin'ny fahafatesanao izy zanao apôstôly, dia homena anao satroboninahitra rehefa mivolazan'ny tompo. Ary zany dia sarobidy loatra zany. Zany rano zanak'ondry zany. Ary sy zany ihany fa maty teo amin'ny toeran'ny mpanota ity Jesosy ity. Io ndray no hevitra ny pasika manaraka. Ary ny vesatra izay rehetra mety ho fahorianao, tsy ny lafy ny ara-panahy ihany. Hoy ny Isaia 7:2-4 mitondra ny aretintsika tokoa izy, sady ny vesatra ny fahoriantsika. Izy dia voalefina noho ny fahadisoantsika, ny dia kapoka taminy no nanasànana antsika.
sady nitondra ny fahafatesanao maty tamin'ny toerako izy nanasitrananao amin'ny aretinao maro samihafa izy ary ny fahoriana rehetra avy amin'izao fiainan'izao aza matahotra vita teo ny solution ty mpandinika anankiray dia milaza hoe io fahafatesan'i Jesosy teo amin'ny afizanena io solution ny problemako rehetra io na inona zay hoe nivesatra ny fahoriantsika izy ary lay fisanganana maty ve izany ny fahafenoan'ny vahaolana homena ny mpanota tahaka ahy sy tahaka anao raha mino sy matoky azy ianao ny fisanganan'i Jesosy tamin'ny maty resy ny fahafatesana ary zany ny maneho indrindra fa tena Andriamanitra ity Jesosy ity tsy naharesy ny fasana izy raha tsy Andriamanitra na zanak'Andriamanitra sy zany ihany fa io no atao hoe filazantsara velona ilay Jesosy nitsangana amin'ny maty filazantsara velona zay mahatonga anirantsika hoe Jesosy reriany filazantsara soa ao no fony ny filazantsara lay tena filazantsara velona fa sy filazantsara maty ary ao no anamarinana ny mpanota izay mibebaka rehetra sy mino fa Jesosy efa maty sy nitsangana tamin'ny maty ny fanontaniana mipetraka dia ny hoe efa niaona tamin'ilay nitsangana amin'ny maty vai tena efa niaona taminy vainao sa tahaka ny mpiambona teo rehefa nahita ny anjely dia nidaravoka lavo tsy nahita ilay Jesosy nitsangana amin'ny maty fa Maria Magdalena ny Salome sy Maria reny Jakoba kosa nahita nihaona tamin'ilay nitsangana tamin'ny maty izy roa lahy nakany Emosy nihaona nahita nankorakoraka amin'ny fony rehefa niresahan'i Jesosy hoe tsy maintsy miaritra izy ho faty hitsangana amin'ny maty ilay Kristy ny apôstôly Paoly ve raha niasa n'apôstôly toko fasivy no jerenao dia zao eo an-dalana hamono ny kristiana ny apôstôly Paoly nihaona tamin'i Jesosy izy eo izy Jesosy Saul nahoana ianao no manenjika dia hoy izy manao tompoko no andeha enjehiko sao no Jesosy izay enjehinao rehefa niaona tamin'ilay nitsangana amin'ny maty Paoly niova ny fiainany kilay mpamon'olona lasa mpizara fiainana ary io koa no tadiavy ny tompo aminao raha pasika ny andro na inona toetranao taloha ho levony zany ho tonga mpizara fiainana ianao amboany tena ty ianao amin'ny Jesosy marina zany tena ty iaona amin'ilay nitsangana amin'ny maty marina va ianao raha eny dia zao manomboka amin'ny fibebahanao Jesosy io izaho no nahafaty anao teo amin'ny asozare ny fahotako na voafasika anao teo asa mieritreritra hoe nyvonoin'ny miaramila na ny vonoin'ny Dodasy fa ny fahotanao indrindra sy ny fahotako nahafaty azy faratampo ny fitiavan'Andriamanitra io hoy ny zanona toko 10:17 tsy misy manana fitiavana lehiben'izao dia ny manolotra ny ainy hamonjy ny sakaizany eo ny faratampo ny famonrampon'Andriamanitra sy ny fitiavan'Andriamanitra ny mpanota manala ny mpanota maty hiditra amin'ny fiainana mandrakizay ary ny fahoriany amin'ny ady rehetra amin'ny fiainana ity ve efa nomaitiny zany nivesatra n'izany izy sambatra ianao manana Jesosy mora fo indrindra tahaka amin'ilay Jesosy nitsika alahady io andro hitsanganana io ary io ny sabata mahatonga antsika miangona alahady satria ao no mahafaka anao ao no mivana fiainana tsara loatra kanefa ny andro rehetra azy iangonana avokoa sao dia hevitra anao hoe rehefa ny alahady ihany na aiza no angeona ny telo amin'ny anarako dia eo aviana naoviana no misotry ianareo dia zao nampavavasy aovana ho Jesosy tamin'ny andro kamisy amin'ny fotoana rehetra tandremo sy nefatitry ny andro fa Jesosy dia ho an'izay mino azy iazakazaka Maria Magdalena Salome Maria reny Jakoba vehivavy telo mahafinaritra izy ireo ary ny mpandinika soratra maso zay efa veriko matetikety tsy zahay lehilahy ny nahita ny fitsanganan Jesosy tamin'ny maty voalohany fa ny vehivavy ny evangelista no fidiny Jesosy nahoana arabaina anareo tsy mahavovaly an'izay eo nahoana fa zao tena tiany Jesosy ianareo hoy ny mpandinika sasany dia hoe malemy fanahy ny vehivavy ary tena mora torotoro fo ny vehivavy dia leo aloha io ny sehoany dia izy mpandinika sasany rehefa nandavo i Eva tany Edena
Magdalena mitondra fahafatesana dia misy eva vaovao Maria Magdalena Salomé irahy ny tompo izara fahavelomana iza ny tena ravehivavy iverina amin'ny eva tany Edena vainao say todika amin'ny Maria Magdalena ansaranao safidy ny tompo tsy maniry anao fa te hitondra anao ho bizara ilay fitsanganana amin'ny maty ravehivavy zany ny teniny Jesosy nitomany teo Maria nitolefa eny falemendry Maria reo dia hanositra faty ny atondiany dia mbola voakely ihany sao dia rere amin'ny vehivavy ay zay zany tena ao nahoana hoy ny anjely ny atao amin'ny maty no tadiavana reo miverina rehefa nitomany teo Maria avy Jesosy raha toatra ny hitako izy nikapokapoka ny soroky Maria mitomany hoe Maria aza mitomany Maria aza mitomany raha vehivavy manana ady vainao to mahita fizaliana ianao na dia miaraka amin'ny Jesosy to te hikapokapoka ny soroka amin'ny fefeny fitiavana ilay Jesosy hoe Maria aza mitomany pasika ve fafan'Andriamanitra ny ranomasy rehetra mifalia teraka ny fifaliana hoy izy nila sika 133 teo tondraka ny fizalazana tsara andro ny fitomaniana mody ho pasina tsara olona mitsikitsiky miala eto androany satria olona voafafa ny ranomasiny tahaka amin'ny ianao koa mifalia fefa navotany Jesosy navela mieliko misy fanomezana ao anatin'ny perikopa anaky efatra amin'ny filazantsara efatra amin'ny sanganan'i Jesosy tamin'ny maty zay tiany Jesosy omenanao koa androany dia zao raha vao nahita ny mpianatra izy amin'ny Jaona 2:20 ny 9:70 sy ny manaraka inona ny teny voalohany nataon'i Jesosy raha nianao tamin'ny mpianatra izy sy adanana ho anareo sy zarana sy adanana miverina matetika ao anatin'ny perikopany Jaona 2:20 zany inona io fiadanana io fiavanana amin'Andriamanitra io la shalom shalom zany hoe miavana amin'Andriamanitra ny mpanota ary mantova lanitra ny mpanota ho vela heloka ny mpanota io no dikan'ny shalom ary miavana koa ny olona samy olona ny faharoa dia izay lazain'ny 2:20 hoe dia nanisy fofinaina Jesosy ka hoy izy taminy raiso ny fanahy masina fanolorana ny fanahin'Andriamanitra mampasiaro ny Genesisy rehefa voabolavola i Adama vovotany dia ahoana nataon'i Jehova nataony ahoana no fofony ny fofinaina mahavelona roy ave izany no lazany teny Hebreo azy mialatsiny dia zany koa nataon'i Jesosy rehefa nitsangana tamin'ny maty izy no fofony ny fofinaina mahavelona ny mpianatra ka ilay mpianatra maty no iny favelona nisy fofinain'i Jehova ary mitariny ny fanahin'Andriamanitra sarobidy izany sarobidy izany ary tsy zany ihany fa ny tompo koa dia nanome famelan-keloka feno zay avelanareo ty an-tany dia avelanay koa any an-danitra hoy ny tompo aminao tsy zany ihany fa misy baiko koa rehefa nitsangana tamin'ny maty Jesosy dia zao mibaikony raha tsy resika fotsiny ohatra ny ao amin'ny lioka 2:20 dia hoe ianareo no vavolombelon'ny fisanganan'i Jesosy tamin'ny maty ny marika 2:40 dia hoe mandehana amin'izao tontolo zao nareo dia ataovy mpianatra ny firenena rehetra manao batisazo amin'ny anaran'Andriamanitra ray sy zanakary fanahy masina fa ny maty 2:20 kosa dia zao hoe mandehana ianao dia ataovy mpianatra ny firenena rehetra manao batisazy ny anaran'Andriamanitra sy zanakary fanahy masina io no mission ary aza matahotra fafarana ny tenina mitsanganana ny maty aza matahotra fa indro zao momba nareo manakariva ambarapahatonga ny fataperana zao pasika ve Jesosy miatoka fa momba anao satria tianao amin'ny fitiavana manakizay ary farany dia farany ny atao hoe Jesosy nitsangana amin'ny maty Jesosy ao anatin'ny mpanota ka tonga olona vaovao ilay mpanota manana fiainana vaovao ny Kristy mpandresy izy eny manoatra no mpandresy aza koy ny Romanina 9:9 raisoany na amin'ny teniny na amin'ny batisa masina na amin'ny fanasany tompo amin'izany sika no mandray ilay nitsangana tamin'ny maty hitoetra ao anatintsika ataovy satroka ao mitokantranonao tahaka ny mieritr'Andriamanitra 2:20 fa ilay Jesosy pasika nitsangana tamin'ny maty io no tompo manjaka feno amin'ny fonao sy amin'ny fiainanao marak'izay dia hira tahaka ny mpianatra ianao faly indrindra ny mpianatra rehefa nahita ny Jesosy nitsangana tamin'ny maty sy faliana ny fanomezana pasika ry havana tandremo anefa misy olona anankiray izy nampalahelo tao izy nampalahelo tamin'ny pasika Jodas izay namadika ny tompo tsy nahalalany bebaka izy
nisy nampalahelo koa tao faharoa iza zay Petera zay nandany nafaty anao Jesosy ala aminao misy atenanao ko zazavavy kely fantako na 7 taona izy io anao koa namana tsy fantako zany lehilahy zany ary mety manjoanao koa ty Canada rehefa tonga eo voan'ny Québécois avy anao mahazory hoe tena zanak'Andriamanitra mbola tsy misy akoho manendy andaha intely anao rehefa naneniny akoho nasary tena Petera nojereny Jesosy amin'ny masony ny mpitiavana ahoana ianao zany Petera leny lokaloka hoe tsy ala aminao Jesosy Neftianao tovavy kely ianao tanoralahy nanao lehilahy efa manambady tovavy kely handavo anao iananao amin'ny Jesosy maro amin'ny tsara bika ty tanora fantatro zay noko tsy alavina vehivavy kely aho sambatra ianao raha manano izany na vehivavy koa azy mety tratran'izany lehilahy kely mandavo anao fiainanao manontolo akoa mahatoky ianao problème fahatelo dia ny Philippe Tomasy Tomasy rehefa nilazana ny tsangana tamaty Jesosy dia ahoanao izy tsy mino raha tsy mahita io Jesosy avia tena fety ny tananao ataovy amin'ny lany voako ny tananao aza ho isan'izay sy misy satria efa nahita anao vao nino fa za kosa milaza aminao izy sambatra zay tsy nahita nefa mino riavana na dia tsy mahita ny Jesosy misangana azy sika androany hitany masy ny finoanao zany aza matahotra hoe anao Jesosy ny fiainako manontolo mitsikisika eny Jesosy mahitanao raha zany ny fanekenao anatinao hiakatra amin'io altaramasony io anao ny pasika dia hoaninao miara latabatra aminy tahaka ny mpianatra tamin'ny alakamisy masina ianao amin'ny fanasany tompo na amin'ny teny na amin'ny batisa masina ho fa izy mandray anao avia rehefa naharen'izany Filipo ny sapa tokoa Tomasy azafady dia ho izy tompoka tena hitany misy hoe nifony izy Petera moa dia tena nifony izy na Filipo na Petera azonao alaina ohatra zany raha sendra mively anao pasika ve famerenana ny fanota rehetra ho ao amin'ny Jesosy arana fiainana vaovao ary handova fiainana manakizay eo amin'ny tanan'i Jesosy sady voninahitra fiainana zany atao hoe pasika apetra ny andohanao avelany talindraiko mandova fiainana manakizay voninahitra hoan'Andriamanitra zay sanakafina masy zay fazatra amin'ny tena menaka amin'ireo raiso ny fitahena fa amin'ny rehetra ny fahasoavan'i Jesosy Kristy sy ny fitiavan'Andriamanitra ray ary ny firaisana sy ny fimbonana fanay masina hatramin'izao koa mandrakizay amen We